Fianarana alahady fa efatra ambin'ny folo amin'ny alahady tsotra mandavan-taona. Sarotra ny fitoriagnany vaovao mahafaly ary fantatsika fa atsika kristianina dia tsy maintsy mitory vaovao mahafaly amin'ny mahavita batemy atsika tsiraikiraiky dia iraka irahan-Janahary agnambaran'ny teniny amin'izao tontolo izao karaha nanonjare mpaminany taloha. Na dia keza zegny fahasarotana amin'ny fitoriagnany vaovao mahafaly zegny dia ny zava-dehibe ny fikiranao, ny fikirantsika tsiraikiraiky amin'ny Janahary nanantso atsika. Ababe mankalazanao sy mideranazy amin'ny fotoagna mianao zay tandrignesany ny teninao. Aniavo zay ny fagnahinao masigny mbo hamantarane ny voninahitro tsy amin'ny fagnetren'ny tegnan'i Jesu Kristy zanakanao foany fô hamantarane ny voninahitrinao agnatin'ny fahosanay, agnatin'ny fahalemenay koa. Ke mbo hotsapanay fô agnatin'ny fahalemenay dia mampiseho ny herinao anao amin'izay dia azonay tsapen'ny tagnana amin'ny fiainanay fô velogny Jesu Kristy zanakanao ary velogno agnivonay ateto. Fa izy velogno sy manjaka amin'ny taogno mandrakizay mangatany zay. Amen. Fianavana malemy ny olombelogno faible ary samby manana ny kilemany. Janahary ndraiky lavorary, Janahary matanjaka, Janahary mahery. Ny iraka makadiry, ny iraka ny fehitavandra apetraka Janahary amintsika vita batemy dia ny tory amin'ny finoana ny teniny na dia keza ny fahalementsika olombelogno zegny ampiasainy Janahary atsika faible io ary tavandrany mbo itory ny teniny ary mavita raha matomboka atsika koa miankina aminazy. Ny vakiteny voalohany dia nalaigny tato amin'ny bokin' izay Ezekiela mpaminany toko faharoa andininy faharoa ka hatramin'ny fahadimy. Ezekiela mpaminany magnano mission agny amin'ny tany na asesy tanin'ny vahoaka Israely agny Babilôna. Mission tsy mora, sarotro satria nagnino? Satria ireto vahoaka Hebreo reto izay efa babo sesy tany nananotadigny maty ao satria tsy tandregny ny tenin'ny Janahary nanamafy ny fony ke tsy tia sokatra amin'ny tenin'ny Janahary. Ino moa ny antony zegny? Ny antony zegny dia tsy dia hoe nijaly na ny fahasahiranany loatra, ny fahotana reto vahoaka reto no manakagna zareo tsy anana fô misokatra amin'ny Janahary. Io ary fô Janahary magniraka ny mpaminany na dia kiaza ny fahosany sy ny fahalemeny na dia kiaza ny fahantrany dia ny hery avitan'ny mpaminany zay mission zay dia Janahary ny magnamian'ny hery, magnamian'ny force. Ao zay ny vakiteny voalohany tamin'izany andro zany dia niditra tato anatiko ny fanahy sady nampitranga anahy ka nandreny tompo ny teny tamiko aho. Ny hery indosigny magnatanteraka ny iraka dia avy amin'ny Janahary magniraka. Ny tanjon'ny mission, ny tanjon'ny iraka dia agnambara amin'ny tenin'ny Janahary ampibebaka amonjy ny reto vahoaka ireto amin'ny alalan'ny tenin'ny fiainana na hitandregny ny olo na tsy hitandregny ny olo. Ao zay vakiteny ka na iaino izy ireo na tsy iaino fa taranaka-piodina izy dia ahalala fa misy mpaminany eo aminy. Kristianavana atsika dia tsy maintsy mitory ny teny Janahary. Atsika dia tsy maintsy mitory ny evanjely na hitandregnesan'olo na tsy hitandregnesan'olo. Ny vakiteny faharoa nalaigny tato amin'ny taratasy faharoa ny Masindapôly apôstôly ho an'ny kristiana tamin'ny Korinto toko faharoa andiny fafito ka hatramin'ny fahafolo. Anatin'izay fitoriagnany teny Janahary zay amin'ny fagnambarana ny evanjely amin'ny fiainantsika sy ny fijoroantsika ho vavolombelon'ny evanjely amin'ny mission apetraka Janahary amintsika tsiraikiraiky na dia kiaza ny alementsika sy ny tsy fahalavorariantsika dia mahampy anao, mahampy atsika, mahampy za ny fahasoavan-Janahary. Aozy Andriamanitra amin'ny Paôly ampy ho anao ny fahasoavako sady amin'ny fahalemena indrindra no hiamparany heriko. Tsisy tokony atahoranao fô mahampy anao ny prezansy anahy miaraka aminao. Tsisy tokony atahoranao fô mahampy anao ny fagnahiky, mahampy anao ny fagnomezan-tsoa amiako anao. Aza miasa loha sy navana. Aza mihemotry noho ny fahalemenao fô mihoatra lavitra ary ambony lavitry ny fahalemenao zegny ny heriky aoziny Jesu Kristy amin'ny Paôly amintsika tsiraikiraiky ihany koa. Ny tegna kristianina dia tsy maintsy miaigny ny finoana. Finoana izay mahatsapa magneky ny fahalementegna fô zegny ndraiky tsy sakana amin'ny Janahary amin'ny fagnambaranao, amin'ny fitorianao ny teniny fô ny alemena, ny fahosana dia indosin-Janahary ampiariary ny voninahiny.
izy koa haintsika magneky ny fahalementsika sy ny tsy fahalavora atsika eo masondragnahary, dia endragnahary ny magnaova atsika anjary fitaovana mahomby isehoan'ny heriny amonjena ny hafa. Ny evanjely nalaigny tato amin'ny evanjely Masindamarika toko fahenina andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina, i Jesoa niherigny Nazareta amin'ny tany nahatombo ananjy, ka raha fanony amin'ny andro sabata niditra tao amin'ny sinagoga nampianatra nagnambara ny tenin-Dragnahary, fo nilavy ny olo tanàny raiky taminazy sy fiaviany raiky aminazy. Raha voalohany lany fagnahy ny olo, tsy zalahy moa le zanako Josefa mpandrafitry, ny riavany moa tsy amintsika aketo aby, inga ndraiky karaha mafoaka, karaha marigny satria akory moa ny azahoagna an-tsaigny fô ileny rahan-Dragnahary dia niseho karaha mpandrafitra, karaha ologno tsotra dia tsotra. Tsy vitany lany fagnahy fô ny olo tamin'izay fô tafintohy indasite. Aozy Jesu Kristy tamin'ny farany, tsy misy mpaminany tsy ajegny afa-tsy amin'ny taniny sy ny fianakaviany ary niavany ihany. Sanavana tian-Dragnahary ho azon'ny olo, tian-Dragnahary ho azontsika fô ao agnatin'ny fagnetrentegnan'i Jesu Kristy dia misy ny alehiben-Dragnahary. Dragnahary tsy poerapoera, Dragnahary tsy oeraoera, nagnetry tegna niseho mahantra sy madiniky ary nirepetrapetra tamin'olo. Tsy voasambany ny mpaminany no voailikiliky sy nolavigny tao amin'ny tantaran'ny olombelogno, tao amin'ny tantaran'ny zanak'Israely, tao amin'ny tantara mpamonjena, tao amin'ny tantaran'ny eglizy. Fô mila tsy kivy, mila tsy disaka, mila manohy ary mila haintsika ny mandray ny zava-magaga ataon-Dragnahary amin'ny fiainantsika. Mila mahay migaga ny raha tsara jiaby ataon-Dragnahary atsika amin'ny alalan'ny raha madinidiniky isan'andro miseho amin'ny fiainatsika. Azovy tsara be ary ny tegna havan'i Jesu Kristy. Azovy tsara be tegna fianakaviany, tegna kamaradin'i Jesu Kristy. Azovy tsara be tegna mpianatry Jesu Kristy io. Tsy zay mihevy tegna mafoaka na matanjaka ke magnoekoeky sy mampijaly ary magnararaotro ny hafa fô ny tegna havan'i Jesoa dia ny madiniky. Izay mahatsapa tegna faible, ny mahantra. Ny tegna havan'i Jesoa dia izay mino ananjy, izay matoky anazy, ary izay mitandregny, tsy magnano be maregniny, tsy magnano tadigny matiozatra amin'ny koragnanazy, amin'ny teniny, fô izay mitandregny indrindra ary magnatanteraka sy mampiatra ny teniny amin'ny fiainana. A Jesu Kristy io, ataovy mandehitra amin'ny fiainananay ny teninao mbô atonga zahay ho fianakaviananao. Fanao velogno sy manjaka amin'ny taogno mandrakizay. Amen. Bon dimanche ho jiaby.